Anisany fodravitrasa vita ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao izay vatsihan'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana vola ny barazy ao Bevoay. Tsy afa-po anefa ny vahoaka mpampiasa ity fodravitrasa ity noho ny fihenan'ny rano ampiasain'izy ireo nijery izany fotony ny lehiben'ny faritra antsimo andrefana. Ny hena tokoa ny fatran'ny rano mandalo amin'ny prise sampona de mifahavoa. Misy fizarany aloha ny andalon'ny prise ny rano de azaroa misy fizarany aloha de efa io zao ny tadiavana olana ho tapenana ho deviena miverina makaty amin'ny prise daholo indray a ny rano mangoka de voavahany olana fa rehefa ny raha mandinika ny raha nyresaka tamin'ireo sinozy mbola itotorana de misy fomba hanaovan'ny teknisianina azy hanarenana ny hamerenana ny fatrany rano ho mahampy tena inaka mety voavahy. Nandalo nijery ny fanamboarana ny sekoly ho an'ireo mponina ao Bevoay sy nitetezana eto Befandriana Sud ihany koa ny lehiben'ny faritra izay eritreretina ho vita ny faran'ny volana novambra izao raha ny nambaran'ny teknisianina. Kely sisa de ho voavahany olana eto Befandriana amin'irenirano Befandria antsimo. Na dia eo zany tsy fahampian'ny rano ampiasain'ny fokon'olona ao amin'ny lemaky ny Bamangoky dia tsy misy fiatraikany velively amin'ny famokarambary amin'ny taona ho avy izany rehetra izany.